eo anolohan'ny zavamisy any amin'ny distrikny Faratsio ao amin'ny faritra Vakinankaratra namididina ny raharaham-pifidianana Rasory Mavomboka farany teo ny 1 volana Jona teo dia nisy ny tompon'andraikitra eo anivon'ny Ratsimangaikany sy ny any toerana izay misahana ny tontolon'ny fikarakarana kajy mirindra izay voaloroy amina raharaham-keloka araky ny fiampangana moa zany na ny fanenjehana. Ny foibe ny voamiaram-pirenena maro tena mafifidianana seny dia manao zava-dehibe ny fieverana ny asa mandraran'ireo Ratsimangaikany seny any amin'ny faritra, any amin'ny distrika hatrany amin'ny fokotany ary manara-maso akaiky ireny rehetrareny. Noho izany dia tsy mametraka ho zava-maivana ny tranga izay miseho any amin'ny distrika amin'ny Faratsio ty ny seny foibe fa manara-maso akaiky noho izany. Ary izao tompon'andraikitra amin'ny Ratsimangaika izay voaroro izao dia nandraisan'ny seny foibe fepetra sy andraikitra eo amin'izay ahafahana mikatsaka ny fahamarinana. Na izany zany dia tsy mitsabaka mihitsy amin'ny raharaha eo am-pelantanan'ny fitsarana ny seny satria efa ny am-pelantanan'ny fitsarana ny raharaha ka dia manome antoka ny rehetra indrindra ireo Ratsimangaikany seny manerana ny nosy fa ny seny foibe dia miezaka mandrakareva manara-maso ny fomba fanatanterahana ny asa izay anondrahany lalànantsika ary makahery sy manome tanjaka ary fampirisihana ireo Ratsimangaika rehetra anatanteraka araka ny tokony ho izy ny asa izay nakin'ny firenena amintsika tahaka izay efa nanatanterahantsika izany asa izany. Momba ity raharaha ny Faratsio ity dia manamarika ny seny foibe fa efa nisy ny fakana manampaizana manokana amin'ny lalàna mpisolo vavy izany hiaro azy eo anatrehan'ny dingana rehetra izay andehanany izao raharaha izao. Na izany zany dia mareny seny foibe ihany koa fa ny seny foibe dia tsy mijery arina tava ary tsy manao ny bato mafana. Raha misy sanatria ny solafaka, raha misy sanatria ny nandika ny lalàna velona dia tsy miaro izany mihitsy ny seny fa iverina ny fanjakana tandalana dia ny fitsarana irery ihany no manana ny fahefana handanjalanja sy ametraka ho zava-dehibe ny fampianana azy. Eto am-pamarana dia iverin'ny seny foibe fa adidy ny mampatsiahy manakarivo fa misy andraikitra tsy azony tsirairay iodivirana ary dia akoatra ny fampahirezana dia miezaka koa ny seny foibe ny amin'ny fihatsahana trany izay sohiombonana amin'ny mahararam-pirenena ny raharaham-pifidianana. Efa tsy izy tsony ny raha eto Madagasikara zareo zay ngambany zavatra hazo resany hoe tsy izy tsony ny fiainam-pirenena eto Madagasikara. Mitanila tanteraka, mitanila makany amin'ny fitondrana an-daholy ny institution rehetra eto Madagasikara. Nisy foana ny fitoriana halabato ary zay matetika ny resy mitory foana fa nisy ny halabato. Dia maninona ilay vao mierany sanany fifidianana tany Faratsio no samborina? Maninona no andeha atao fanadiadiana? Ny safidy mahoaka efa mipetraka tsara fa tsy lany lalatiana. Dia maninona ny lasa mitombina ny fitoriany samborinareo ilay vao mierany sanany fifidianana tany? Dia hoy iza koa hoe manametraka fitoriana ihany koa lôsika zany, metraka fitoriana Ramatoa Christine Razanamahasoa any Ambatofinandrano. Dia aiza ny fisamborana ny vao miera misahana ny fifidianana tany an-toerana? Aiza? Mbola tsisy publication hitako mahakasika an'izany. Dia satria zany ny tany Faratsio olon'ny fitondrana ka ny tany fitondrana dia atao tompon'ny fahamarinana. Dia satria ny Ambatofinandrano Ramatoa Christine Razanamahasoa tsy ny andany amin'ny fitondrana dia tsy inoina ny fitarainana. Ngamba tsy rarina zany efa mibaribary ankehitriny, mibaribary fa mitanila tanteraka ny seny, mitanila amin'ny fitondram-panjakana. Na iny tsy famoahany seny vokatra isan'andro iny rehefa tamin'ny andro vitsivitsy hamoahany izao ny vokatra vonjimaika iny dia efa
vatapatatra fa misy zavatra kotronony zareo ao dia rehefa mivoaka ny valim-pifidianana natao ny fomba rehetrarehetra mba ha-deuxième liste ireo kandida iromara dia lany mazava ho azy dia milaza amin'izay ny zareo fa nahazo majorité absolue satria nahazo plasy 20% izao dia ny any amin'ny indépendant ireo koa tsy maintsy mbola ho maro ny andeha hiandany amin'izareo zany tsy rariny zany zavatra rehetrarehetra tsy rariny fa inona loatra hoentina izay ty firenentsika ity raha toaka ampanjakaina etony tsy fahamarinana ny tsy rariny ny tsy isiny tsy anjosy velivelytsika mbola tsisy mbola tsisy ho zao teo amin'ny tantarany Madagasikara mbola tsisy fa maninona rehefa ny lalatiana dia manao video manao fanambarana ianareo hanao tolo moyen zany nareo hampandresena ny lalatiana raha izao zavatra misy ankehitriny izao ny jerena dia hanao tolo moyen nareo hampandresena azy fa ho aizy tsika zany ve mararina tsy rariny zany tsy rariny raha milsona menjanahary lanym-bahoaka izy mamim-bahoaka izy rehefa nirotsaka ho député foana izy hatramin'izay na ny vahoaka mba mahatsapa hoe mahatoa izy nirotsaka foana dia misy zavatra tiany fampandroana ny distrika ao aty olona tasahy izy akaiky ny vahoaka fa tsy hanao izay tantanina arivo eto foana ny plasinao nandritry ny 5 taona lasa zay nandritry ny 4 taona dia rehefa tonga ny fifidianana ampiazakevitra dia lasa anao andeha hizara moto andeha hizara ciment andeha hizara taola dia hoy anao hoe ho lany mba misaina angeny olona tsy toy ny vahoaka ny finaratsao daholo ny olona ka hoe manaiky hitambatamasinareo amin'ny sakafo tsy izany tsy izy izany ka hoy zao hoe mba mahaiza nareo maneky resy fa aza vadibadika ny fahamarinana aza manao tous les moyens mba azahoanareo ny fandresena aza manao tous les moyens sady tsy rariny Christine Razanamahasoa zany mbola mamim-bahoaka nataonareo resy nataonareo tous les moyens mba haresy azy dia lalatiana indray ataonareo tous les moyens hampandresy azy no tsy rariny zany tsy rariny tsy miendrika an'izany ty firenena ity tsy miendrika izany ka dia entina iambavaka entina iambavaka entina iambavaka fa raha mitoa mitedry-drasinareo dia rotany fanjakana io tsy ny vahoaka nankafahefana aminareo tsy ny mpanondry nankafahefana aminareo fa ianareo ao ny ady hatrany hiady hatranareo dia rotana io efa tsy rariny intsony tsy rariny intsony hoe Madagasikara tsy maintsy androzy seny mitanila nefa mikarakara ny raharaham-pifidianana maninona moa raha tsy tia dia ny foanina ny fifidianana dia avy teo hoe ny iro-marina natao sony mamim-bahoaka eto Madagasikara dia milaminy fa tsy atao izay fomba rehetrarehetra zao dia rehefa resy ny iro-marina dia ahitana zavatra tsanga tsy manorana rehetrarehetra zao tsy rariny zany zavatra zany ary tsy ekena satria mila fahamarinana mila tany-tandalàna araka ny tokony ho izy fa tsy hoe rehefa lalatiana dia andeha tady tous les moyens nareo tsy rariny zany ary tsy mendrika hoy zao tsy mendrika zavatra toy izany i Madagasikara tsy mendrika